Tsy atsika fa ny fahasoavan'Andriamanitra miaraka amintsika. Tsy isika fa ny fahasoavan'Andriamanitra miaraka amintsika no itsikoatsika isanandro vaky. Tsy asantsika miaraka aminy. Ny fianakaviana no tanketsa ipoiran'ny vocation. Déploie ton cœur et viens nous sauver. Délivre-nous de tout. Fasisika toa fan fahasoavan'Andriamanitra miaraka amintsika. Fasisika fan fahasoavan'Andriamanitra miaraka amintsika. Faul raika tokotra isika ao aminy fianakaviana iray ao aminy tsy misy hevitrevitra, ny olo no mampizara indraindray fa Andriamanitra izay soa lay mpiantony tsara ranolotra ny ainy olo raika, ary ao amin'ny fiangonana, ao amin'ny eglizy de sambatra sika mahasapa an'izay. Olo araiky atsika atambatry ny fanahy masina kamiray, olo araiky ao amin'ny Kristy. Fandaram-pampianarana iarahanao amin'ny son excellence monseigneur Benjamin Marc Ramarson eto amin'ny radio fania. Mety hafatanana rivahoaka rehetra, miderahan'Andriamanitra amin'ny oby mpifaliana. Faly miarahaba magnano mbola tsara antsika jiaby izay magnaraka tsy tapaka ny fandaharana avy aty amin'ny radio faniry. Alahady fahatelo ambin'ny folo no ankalazaintsika amin'nyity alahady ny anty. Ny loha hevitry arosy ny eglizy ho antsika agnatin'izegny dia ny hoe izay magnaradia an'i Jesosy ny tegna ologno afaka. Agnatin'izao erignandro tsotra mandavantaogno izao no ampitodian'ny eglizy antsika misimisy kokoa amin'ny fototro iaignantsika ny finoagnantsika. De ny anty atolono antsika hodinigny sy ho fakofakaigny ny antson'Andriamanitra sy ny famaliantsika izegny antso zegny indrindraindrindra fa ny fagnarantsika dian'ny Kristy izay mitondra ny fahafahagna ho antsika tsiaraikaraiky aby. Koa intany iarantsika amin'izao iaraka hitandregny ny tenin'Andriamanitra. Tamin'ny lalana rehetra miantsona ho ahy, tompo ô tompo, tanao ihany ko mitondra ny aray, tompo ô tompo. Vaky teny masina voalohany, boky voalohany mpanjaka toko fasivy ambin'ny folo. Tamin'ny izegny andro zegny ho ny tompo tamin'ny Elia, hosory ompaminagny andimbyanao i Elizia zanaky Safata avy agny Abela Meola. Noho ny ala teo i Elia dia nahita any Elizia zanaky Safata ny asa tany. Aomby efatra amby roapolo tsy roaroa no teo alohany, ka teo amin'ny faharoa ambin'ny folo laharagna izy. Nagnatogno azy i Elia sady natsipiny taminy ny ankanjobeny. Nilozany Elizia ny aombiny dia niazakazaka nagnaraka ny Elia izy nagnano hoe, oka ndeha agnoriko any dada sineny aho dia agnaraka anao. Aro i Elia taminy, mandehana miveriny, fa nagnino anao mazaho? Dia niala teo aminy i Elizia ka naleny ny aomby aroa kambagna sy novonony, ary nijiogany omby no nandrahoany ny enany ary nomeny ho an'ny ologno zegny vo niainga izy. Nagnaraka ny Elia sy nanompo azy. Izany ary ny teniny tompo isaorinany Andriamanitra. Endrena falinya mapira vo namamen ny fokao aminao tompo,
Vakteny masina faharoe, taratasin'ny masindahy apostoly ho an'ny kristiana tany Galasia toko fahadimy. Ry kristianina avana, efa navotan'i Kristy ho amin'ny fahafahana antsika ke mijoroa amin'izegny, fo aza mety ampidirigny amin'ny diogan'ny fanandevozana intsony. Efa voantso ho amin'ny fahafahana ianareo ry kristianina avana, kanefa aoka tsy hoentinareo magnaraka ny nofo zegny fahafahana zegny, fo samia milatsa-tegna amin'ny mpitiavana ho mpanompo ny namany aby. Fo ny lalàna rehetra dia ao agnatin'ny teny tokana hoe tiavo ny namanao tahaka ny tenanao. Fa raha mifandramatra sy mifampihinana ianareo, tandre mifandrao mifandringana. Izao ary nolazaiko, mandehana ara-panahy dia tsy hagnatanteraka ny filan'ny nofo ianareo. Fa ny nofo manampilagna mifanohitry amin'ny fagnahy, ary ny fagnahy manana ny azy mifanohitry amin'ny nofo, koa mifanohitra izy roroa, hany ka tsy mahefa izay tianareo ianareo. Raha tarihin'ny fanahy nefa ianareo, dia tsy mba ambanin'ny lalàna intsony. Izany ary ny tenin'ny Tompo, isaorana ny Andriamanitra. Nanapa-kevitra ankany Jerosalema i Jesoa teny an-dalana dia nisy nilaza taminy hoe agnaraka anao aho n'aiza n'aiza aleanao. Evanjely masiny nosoratan'ny masinda Lioka toko fahasivy. Noho ny efa tombotro ny andro tsy maintsy agnalanan'i Jesoa, dia nanapa-kevitra ankany Jerosalema izy ka nandefa iraka ialoha azy. Dia nandeha ireo ka niditra tao amin'ny tanàna anankiray tany amin'ny Samaritana mba hagnomagna ny fandraisagna azy. Fa tsy nisy nandray azy ny ologno satria ologno andeha any Jerosalema no fijeriny azy. Noho ny nahita izegny, Jakoba sy Joany mpianany dia nagnano hoe, "Tompoko, tianao va raha asainay ilatsahan'ny afo avy agny an-danitra izy andevogno azy?" Fa nitodiky izy ka nagnanitra azy mafy hoe, "Tsy fantatrareo mantsy izay tokony ho fagnahinareo. Ny zanak'ologno ane tsy tonga hamerin'ny ologno fo hamonjy azy." Dia nankany amin'ny vohitra hafa izy ireo. Raha mbola teny an-dalana izy ireo, dia nisy ologno anankiray nilaza taminy hoe,
Angaraka nao au naeza naeza lia nao. Fauje suwa tam, niambuwa dia manandavaka. Ari nvurumanidi ni mananga niakani, fonza na kuolu mchimba mananga za ya mpanjia niloani. Aru izi tam ni anakirayafa, mangara hae, diezonu na valiniu. Oka luwa tumpku andivna nireku au. Fauje suwa tam, aveloni mati andivna ni mati awamu. Fayano kusa, mandiana mturu nifanza kanandia mantra. Dienisi areki hafa kuwa, nangantam nanwe, angarakano wa autumpku. Faoka lua, anoveluma nyo wantukatanu kwao. Fauje suwa tamnani. Refa metu uptanangadnumbi miirki, die tisa aza nifanza kanandia mantra. Zani arantene ntumpu, dera ni wano rikristi. Ry kristiana havana mifanozo amin'ny fetim-pirenena izao alahady fatelombifolo mandavataona izao ary ny tenin'Andriamanitra dia mampitodika sika tokoa mba hiroso lalindalina kokoa amin'ny izay fandraisana antanana ny fiainam-pirenena fa indrindra amin'izao fotoana sarotra lalovan'ny fiainam-pirenena ary matetika moa ny firenena dia mazava ho azy izay tanàna misy asika ka ity tanàna mamisika ity fa indrindra amin'izao volan'ny fomasin'i Jesoa fantatrasika tsara fa ambany fiarovan'ny fomasin'i Jesoa ny tanànasika ny diosesisika fetim-pirenena tokoa ary io dia faly miarahaba sika ary mirary soa antsika ary indrindrindrindra andeha sika ivavaka ho an'ity firenena ity ary izery mba izay tokony ho tandrify antsika eo amin'ny fampandrosoana azy fampandrosoana azy amin'ny tena fampandrosoana fa sy araka izay hoe misy an'izao na manana an'izao fa ny tena fampandrosoana dia ny tondra sika amin'ny afenoan'ny maha-olona ny maha-olona manontolo ary ny olon-drehetra izay ny tena tanjony fampandrosoana ary izay ny fampianaran'ny eglizy fampandrosoana ny olona manontolo ary ny olona rehetra ary izay no mahatonga sika mamerimberina ny hoe arena ny arena raha mamokatra ary mamokatra amin'ny be sy ny maro izany hoe hitondra sika amin'izay fikatsahana ny soiombonana izay sy ho tanteraka nefa izay fikatsahana ny soiombonana izay raha mbola manjaka ny fitiavatena raha mbola manjaka ny fialonana raha mbola manjaka ny avonavona raha mbola manjaka ny lainga sy ny fitapitaka raha mbola manjaka ny sy fahamarinana fa izay no aretina mikika sika ka izay indrindra no ambaran'ireo tenin'Andriamanitra amin'izao alahady fa telo ambin'ny folo mandavataona sy hoe no fidina noho izay fetim-pirenena izay fa mifanozo iaho ny alahady fa telo mandavataona ary izao fetim-pirenena ary matoa sy tanteraka ary izay famokarana ny arena i ametrana an'izay fikatsahana ny soiombonana izay dia satria marary olomarina olomarina ity tanindraza sika ity matetika aho no mamerimberina ny marina amin'ny malagasy dia azo adika amin'ny teny frantsay maromaro marina dia midika ihany koa stabilité raha marina ny rano zany hoe tsy miovaova mifikitra amin'ny tena heviny fidélité dia azo lazaina ihany koa fa marina ny zany hoe convaincu zany sy mivady
mibatika amin'ny ny heviny ary dia miroso ao amin'ny tena fahamarinana. Ny marina dia honnête ihany koa, izany hoe tahaka ny masinday Jôzefa, tahaka ny ao amin'ny evanjely izay renesika amin'ny vakiteny voalohany, i Elia sy Elize. Elize izay fantatrasika fa nanaratia any Elia satria nahasapa fa Elia dia olomarina tokoa, ary dia izay no ampianarin'i Jesoa amin'ireo izay te hanaradia azy enosika ny valiteniny, ary mbola ho fakafaka isika izay mila olona honnête responsable izao andro sika izao, mba hitondra sika amin'izay tena fampandrosoana ny lazay sika teo. Ny marina ihany koa dia fantatra sika fa manambara an'izay hoe fahamarinana izay le vérité izay katsay sika koa, satria manjaka loatra ny risoriso sy ny fitapitaka, ary izay marina lazaisika zay dia mitondra amin'ny fifanazana. Io fifanazana io ihany koa dia fantatra sika fa marary amin'izao fotoana izao, ary dia hitasika ny vokany eo amin'ny fiainany ny fianakaviana, eo amin'ny fiainany fiarahamonina sisy ny fifanazana, ary dia fantatra sika fa dia manjaka vokatry n'izany ny herisetra netraketraka, ary dia ao ihany koa ny sy fanazana ny maha olona manontolo. Ka hivavaka ry sika amin'izao alahady fa telo ambin'ny folo mandavataona mifanozo amin'ny izay fetim-pirenena izay, dia hoy isika mandalo tokoa izy soa, mandalo eo amin'ny fiainantsika izy tahaka ny enisika ao amin'ny evanjely, ka mety maro antsika no ao anatin'ny reny olona samihafa mifanena amin'i Jesoa, ka mananatra sika ry Jesoa mba hifikitra izay manko no hahafahasika anana an'izay fahamarina maolo marina antsika zay. Dia anaraka anao ao na aiza na aiza alenao, voalohany aloha mba ahitantsika an'izay hoe lalana mankany maolo marina antsika izay, dia fataro fa i Jesoa dia eo anivosika izy, olona izy sy firehikevitra izy, ary zay no mahafa asika miroso lalindalina koa, ary manova ny fiainantsika, manova ny fosika, ary dia ireto olona ireto izay nifanena taminy dia nieritreritra fa toerana no alehan'i Jesoa anaraka anao atraiza atraiza. Nefa raha marina tokoa dia sy ilay olona no tadiavin'i Jesoa, izany hoe anaraka azy, izany hoe anahaka azy izay no hafahasika iroso amin'izay olomarina izay, izay mahatonga sika mangetaheta amin'izao sy ny toerana izay manko. Raha mbola toerana izy dia izay no mahatonga an'izao fahadrosoana hitasika izao, mitady toerana, mitady seza anaraka anao atraiza traiza. Ny fanarahandia an'i Kristy sy fitadiavana toerana, ilay lanitra ambaran'i Jesoa sy hoe toerana fa fiainana, fiainana ao aminy, izany hoe anahaka azy, anompo ny olona rehetra. Ary dia izay nan'ireo mpianatra aza dia sy nahazo an'izay resaka izay, ka nahatonga azy ireo raha sy naomby, dia izany hoe sy naomby, izany hoe nisy olona sy nahazapa, fa eo anivon'i Jesoa dia nilaza ireo, tianao ve hoy ireo mpianatra andasanay varatra ireo olona ireo, tsy azon'ireo apôstôly izay miaraka amin'i Jesoa. Ary azagaka koa ary sika raha misy fotoana sy azo sika ny fampianaran'i Jesoa, izay indrindra no mitaky finoana, ny finoana sy tany malemy anorena mpangady hoy isika, sy fitadiavana toerana fa tany lonaka
iasan'ny fahasoavan'Andriamanitra, zany hoe isika miova sikelikely mia Kristy, isika zany hoe manjary olona feno ao amin'ny Kristy. Ary dia izay no ambarany masindapoly amintsika ao amin'ny vakiteny faharoa, ka mahatonga sika olom-baovao ao amin'ny Kristy. Ary izay moa ny hetahetasika matetika, ary zay no eritreretsika nofinofisika olombelona olona afaka. Io koa zany de mifandray amin'ny resaka nataotsika teo sy fitadiavana toerana, ny olona afaka sy hoe manao ny sitrapony na manao an'izao sy zao na afaka manatanteraka an'izao, ny olona afaka. Ary zay indrindra no andrandraisika amin'izao fetim-pirenena, ny olona afaka dia olona feno ary entanin'ny fanahy tokoa, ka sy lavo isony sy andevozin'ny ireo rendrarendra n'izao tontolo izao, araky ny voalazany imasin-dapoly, fa kosa olona afaka feno ny fanahy masina ary de azo ampifandraisina ihany koa, na dia tsy tena izy aza na nyreo raza sika taloha, na de tsy mahazava taminy aza, dia ny atao hoe olona afaka dia olona manam-panahy. Sy ilay fanahy voalazany fanahy masina io, fa ny fanahy maolona, zany hoe sy bekoin'ny vatana izy fa bekoin'ny maha olona azy, ny konsiansy zany, zany hoe ny maizy azy manontolo. Ary efa tonga moa ny fanahy masina izay maizy azy manontolo izay no mivelatra, ary zay no ambaran'ny vakiteny voalohany rehefa i Elize nahita an'ilay ny Elize Elia mpaminany, dia nanaraka azy izy. Ka izay koa ho ansika kristianina havana, ho ansika sara sitrapo rehetrarehetra, ho ansika zay mangetaheta fahafahana, mangetaheta fahamarinana, mangetahetana fivoarana amin'ity tanindrazasika ty, fantatra sika ary zao fa ny fanarahana ny Kristy sy hoe mandeha amina toerana anankiray, ary fa kosa mitondra amin'izay hoe fiombona mpiainana aminy. Ka raha miombona amin'i Kristy sika de olona afaka, olony marina, ary afaka ampandroso ny manodidina, satria manompo mikasaka ny soa iombonana amin'ireo manodidina, manasoa ny rehetrarehetra tahaka ny Kristy. Ary de izay no ambaran'ireo valiteniny Jesoa amin'ireo olo maro zay tena radi azy teny an-dalana, dia isika ihany koa ary raha tena araka azy dia tsy maintsy misafidy fa izy no priorité, zany hoe miombona aminy isika. Ka na de eo aza mety ho mafy ireo teny nataon'i Jesoa, sy milaza izy hoe ailikilika ny havana na tahaka an'izany, au contraire aza tadiaviny isika anasoa anompo ny manodidina antsika. Ry Jesoa Tompo, eninay teo ny afatrafatra nataonao ho an'ireo zay tena radianao, ary mifanozy indrindra amin'izao andro ahatserovanay ny fahaleovantenanay izao. Olona afaka izahay raha ny fanahinao no manentana anay, raha ny fiainanay manahaka anao, ka amin'izay de olo-marina izahay tahaka ny Masinday Josefa, tahaka ny Lucien Botvasoa, ka izy ireo anie mba hivavaka ao anay tokoa. Ary Masiny Maria mpiaro voalohany anty tanindrazana itiany hivavaka mba ho isy tokoa ny fandriam-pahalemana, ka ivelona tokoa ao anatin'ny fiadanana izahay volan'ny fo Masiny Jesoa izao. Ka akininay amin'ny fonao tokoa ry Jesoa ity tanànana ity, ka mba ny fonao tokoa ny mba ny fonay tokoa ny anahaka ny fonao, aoka tanteraka izany amin'ny anarany ray sy ny zanaka sy ny fanahy masina. Amen. Tsy atsika fa ny fahasoavan'Andriamanitra miaraka amintsika. Isika fanifasoavan'Andriamanitra.
miaraka mitsika no izigo atiki sanjivaki sia santika miaraka mini ni fienaka vina no tanketsa ipuira ny vocation déploie ton cœur et viens nous sauver délivre nous sika toa fan fasoavan'andriamanitra miaraka amintsika sika fany fasoavan'andriamanitra miaraka amintsika no itoantsika isan'andriamanitra sika santsika miaraka aminy fa olo raika tokoatrany isika ao aminy fianakaviana iray ao aminy tsy misy hevitrevitra ny olo no mampizara indraindray fa andriamanitra i jesoa lay mpiantony tsara ranolotra ny ainy olo raiky ary ao amin'ny fiangonana ao amin'ny eglizy dia sambatra atsika mahasapa an'izay olo araiky atsika atambatry ny fanahy masina kamiray olo araiky ao amin'ny kristy fandaram-pampianarana iarahnao amin'ny son excellence monseigneur benjamin mari karamarson eto amin'ny radio fanio soratana mazava amitaratazo fotsiny tantarapiainanao mety ho lava de lava mety izy tsy voalaza ny tantaranao eny atramo fonikely atramozao lehibeza olava ny tantaranao teny an-dalana no zendra sapanana tantara iray vaova iola iantso e antso mangina antsony jesosy iola ianjo e sapanandalana ny zararo iola ianjo e dia tompotry ny tompo no narainao iola ianjo e isan'andro manoratra pejy vaovao andininy maro rasoratana taolo fantara-piananao ny tsiny mangety sy ny maminy sy ambony sy ny ambany ny tantaranao ny tsiny masoandro ny balika nisy alako no larovanao nafidinana na fiakarana ny mazava de izao iola iantso e iady isanandro tsy atao pery iola ianjo e amonjy fanahy hitadiny very iola ianjo e de mifanahy mpitondra ny azo fijaliny iola ianjo e lavitavitra mantsy ny lalatsika iny
Rehefa voasoratra ao mazava ny tantaram-piainanao dia zao no tsapako. Samy hafa ny lalana ny diavintsika fa ny toviana dia nafinety zo. Eny eny antso iny no nandoy antsika trany hatramin'izao. Iray ity iray lalana miaradi tsy mifandao. Io lay antso e hikatsaka ny soa hikatsaka ny tsara. Io lay antso e hifankahery an-trano fa mamakivaky ny ala. Io lay antso e tsy homenty miondrika ny anarandray. Io lay antso e fa hiterasy ankalaza sy mandrakizay. Hikatsaka ny soa hikatsaka ny tsara. Hifankahery an-trano fa mamakivaky ny ala. Tsy homenty miondrika ny anarandray. Fa hiterasy ankalaza sy mandrakiza. Io lay antso e hikatsaka ny soa hikatsaka ny tsara. Io lay antso e hifankahery an-trano fa mamakivaky ny ala. Io lay antso e tsy homenty miondrika ny anarandray. Io lay antso e fa hiterasy ankalaza sy mandrakiza. Fahiterasy ankalaza sy mandrakiza. Fahiterasy ankalaza sy mandrakiza.